Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe azao amin'ny zanak'Israely mba hivily izy ka hitoby eo akaikin'ny Pihariota eo anelanela Migdolasy sy ny Ramasina eo akaikin'ny Balazefona dia tandrify no hitobianareo eo amoron'ny ranomasina. Ary Farao ilaza amin'ny zanak'Israely hoe azony tamberi tany izy ka voadidin'ny efitra dia anamafy ny fony Farao aho ka anentsika anareo izy dia ankalazainao no ny ataoko amin'ny Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra ka ho fantatry ny Egyptianina fa izao no Jehovah dia nataony zanak'Israely zany. Ary nisy nanambara tamin'ny mpanjakany Ejipta fa nandositra ny olona dia niova ny fony Farao sy ny mpanomponiny amin'ny olona ka izy inona zao nataontsika zao no nandefa zanak'Israely amin'ny fanompony isika. Dia nasainy fehezina tamin'ny kalesiny soavaly sady nitondra ny vahoaka ny anaraka azy izy. Ary nitondra kalesy eninjato voafatina sy ny kalesiny Egyptianina rehetra izy zay samy nisy mpiady avy izy rehetra. Ary Jehovah nanamafy ny fony Farao dia ny soavaly rehetra zay mitarika ny kalesin'ny Farao sy ny soavaly ny fitainginy ary ny miaramilany ka nahatratra azy nitoby teo amoron'ny ranomasina teo anilan'ny Pihahirota tandrifiny Balazefona. Ary rehefa mbiakaiky Farao dia natompony zanak'Israely ny masony ka indreo ny Egyptianina taminy nanentsika azy de raiky tahotra indrindra ny zanak'Israely ka nitaraina tamin'ny Jehovah. Aloko izy tamin'ny Mosesy moa tsy nisy fasina va tany Ejipta no nentina ho fatetiany efitra izahay, nahoana no nanao izany taminay ianao ka nitondra anay ny voaka avy tany Ejipta? Tsy izao va ny teny lazainay taminao fony tany Ejipta hoe aoka izahay fa avelao ihany izahay hanompo any Egyptianina fa aleonay manompo ny Egyptianina toy izay ho faty any anefitra. Ary ho Mosesy tamin'ny olona aza mataotra anareo mijanona fa ho hitanareo famonjeny Jehovah zay ataony ho anareo anio fa ny Egyptianina zay hitanareo anio de tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah no hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Alehan'Andriamanitra zay nandeha teo alohan'ny toby Israely dia nifindra nakeo arina ary ny androraona nifindra ny ala teo anoloany dia nijanona teo anoloany. Ary indro izao namafy ny fony Egyptianina ka hiditra hanentsika azy izy dia akalazainao no ny ataoko amin'ny Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra mba mikalesiny sy ny mpitaingy soavaliny. De ho fantatry ny Egyptianina fa izao no Jehovah rehefa ankalazaina ao noho ny ataoko amin'ny Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingy soavaliny. De nahinjitry Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany ary rivotra mahery avy any Atsinanana no nampisavany Jehovah ny ranomasina nandritry ny alina iny ka nataony tany maina ny ranomasina dia voasaraka ny rano. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nanenjika azy ny Egyptianina ka niditra nanaraka azy teo afovoan'ny ranomasina dia ny soavalin'ny Farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingy soavaliny. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. De nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia tany maina ny zanak'Israely ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany.
dia nanentsika azy ny Egyptianina ka niditra manaraka azy teo afovoan-dranomasina dia ny soavaly ny farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingin-tsovaliny. Ary tamin'ny fiambenana maraina dia nijery ny tombony Egyptianina tao amin'ny andriafo sy ny androraona Jehova ka nampifanaritaka ny tombony Egyptianina. Ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy, ahinjiro eo ambony ranomasina ny tananao mba hikatona ny rano amin'ny Egyptianina mba mikalesiny sy ny mpitaingin-tsovaliny. Dia nahindritry Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany ka nikatona ho tahaka ny teo ny ranomasina rehefa nadiva ho maraina ny andro, ary ny Egyptianina nandositra kanjo ny tsena ny rano ihany izy, dia nariny Jehova teo afovoan'ny ranomasina ny Egyptianina. Ary Mosesy Israely mihira firanao an'i Jehova ka nanao hoe, hira ho an'i Jehova aho fa avy indrindra izy, ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariny any amin'ny ranomasina. Jehova no heriko de rako fa efa famonjena izy. Izy no Andriamanitra, tankalaza azy aho, Andriamanitra no razako.